Faly miarabantsika rehetra indray a, tonga soa eto amin'ny fandaharana Orange Sport. Ho tanterina amintsika anio indray a, ireo vaovao rehetra nisongadina tamin'iny volana jiona iny a, mahakasika ny baolina kitra teto an-toerana sy ny avy any ivelany. Etỳ am-piandohana dia avy hatrany ny Orange Pro League no resantsika voalohany satria dia totosa avokoa ireo lalao manasadalana mandroso sy miverina tamin'ity taom-pilalaovana ity. Ny fanandrona tamin'izany a ny ekipan'ny Fosa Junior avy any Boeny ary ny ekipan'ny Adresaia avy ao Bongolava. Ny ekipan'ny Fosa Junior no nandrombaka ny fandresena satria tamin'ny lalao roa mandroso sy miverina izay natao a dia nandresy foana izy ireo a tamin'ny isa telo no iray. Tafiakatra amin'ny lalao famaranana noho izany a ity ekipa avy any amin'ny faritry Boeny ity a ary hiatrika ny ekipa izay nandresy tamin'ny Kosifasy AS Fanalamanga. Lalao manasadalana izay nisarika ny sainy maro tokoa satria tao anatin'ny lalao mandroso sy miverina dia nisaraka tamin'ny isa aotra no aotra hatrany ny ekipa roa tonto. Misy moa ny lalàna vaovao izay napetraky ny mpitantana eo anivon'ny Orange Pro League izay hoe raha ohatra ka misaraka amin'ny ady sahala mandritry lalao mandroso sy miverina ny ekipa roa tonto dia misy ny match d'appui, izany hoe match fahatelo farany anapahana izay hiakatra amin'ny lalao famaranana ary dia izay tokoa no niseho satria dia tao anatin'izany match d'appui izany no nivoahan'ny AS Fanalamanga ho mpandresy ary ahafahany mahatafita azy amin'izany lalao famaranana izany. Betsaka no tsy nanampo ilay vokatra satria ny Kosifa no nandrasan'ny maro hiatrika izany lalao famaranana izany, kanefa AS Fanalamanga kosa dia efa niomana ary nanamboatra ny ekipany mba ho mafimafy kokoa tamin'ity taom-pilalaovana ity ka dia izy ireo izao tafita amin'ny lalao famaranana izao. Mahakasika ny ekipa nasionaly kosa indray no resantsika manaraka satria nisy ny lalao izay nifanandrenantsika tamin'ny ekipan'ny Ghana teo amin'ny kianja Barea. Nisaraka tamin'ny isa aotra no aotra ary niady tokoa ny lalao a, tsy tampoziny besiny maro ny vokatra satria iny no lalao voalohany a izay nandraisan'ny coach Roro a ity ekipa pirenena ity ary dia tsara ny vokatra azo lazaina fa ho tsara satria ny ekipan'ny Ghana izay avy niatrika ny Coupe du Monde ary complet a no nilalao sy nifanandrina tamin'ny ekipan'ny Madagasikara. Natao anatin'ny fizotron'ny lalao amin'ny akapobeany dia somary sahirana isika tamin'ny fizaram-potoana voalohany fa nefa kosa navita ihany isika nanahirana ireo vodilaharana tao ariana tao ary Carolus Sirlalaina narandry tendry izay tena nisongadina tokoa tamin'izany lalao izany. Teo ihany koa ny fanomezana fitokisana avy amin'ny kotroro ho an'ny Yando Manuela Tsosy Badio izay samy hirakiraka amin'ny lalao ao amin'ny Nosy Rahavavy La Réunion satria nitanjona hoe kotroro dia mba tsy hisian'ny faharesena ary dia tanteraka sitratrany izany tanjona izany. Azo lazaina izany fa vokatra tsara no azony tamin'iny lalao voalohana izay nitondrany ny ekipan'ny Madagasikara izany. Dia izay sy izay ihany mahakasika ny vaovao avy eto an-toerana. Resaka avy hatrany mahakasika ny Champions League satria dia tontosa ihany koa ny lalao famaranana izay nifanandrenan'ny Manchester City sy Inter de Milan. Niady dia niady tokoa ny lalao ary tsy nampoziny maro ny vokatra. Teo ireo nanantena fa ho lavon'ny Manchester City moramora kokoa ny ekipan'ny Inter Milan nefa tsy izay no niseho satria dia ny famaliana ny fanafiana ary teritery tsy sarosarotra ny famonom-bolana ho an'ny ekipa roa toto. Tany amin'ny fizaram-potoana faharoa nefany no nafahan'ny ekipan'ny Manchester City napiditra ny baolina tokana ny batan'ny fandresena tamin'izany lalao famaranana izany tamin'ny alalan'ny Rodri ilay hirakiraka teratany Espagnol izay izy moa no voafidy ho mpilalao mendrika indrindra tamin'iny taom-pilalaovan'ny Champions League lasa teo iny. Mbola tao amin'ny ekipan'ny Manchester City ihany koa no mpilalao napiditra baolina betsaka indrindra tamin'iny taom-pilalaovana iny dia tsy iza fa i Erling Haaland ilay hirakiraka kalaza ao anatin'ity ekipa ity. Fa mahakasika ny Ligue des Nations kosa dia totosa ihany koa ny lalao manasadalana roa izay nifanandrenan'ny Pays-Bas tamin'ny Croatie sy Italia tamin'ny Espagne. Raha mahakasika ny lalao voalohany dia nibatan'ny fandresena iry zareo Croate tamin'ny isa efatra no roa manoloana ny ekipan'ny Pays-Bas. Ny lalao manasadalana faharoa izay nifanandrenan'ny
Espagna tamin'ny Italia kosa dia nivoaka mpandresy tamin'ny sarono iray ry zareo espagnol. Teo amin'ny lalao famaranana dia niady koa ny lalao satria ny famaliana ny fanafiana fa tany amin'ny farana nefa na dia nisaraka ohatra no ohatra izany rotota dia lavo ny ekipan'i Espagna tany amin'ny tiro au but tamin'ny isa 5-0 ry zareo Croate. Mahakasika ny mercato ndraiky kosa dia tafiditra tanteraka ao anatin'izany periode izany isika ankehitriny satria anelanelan'ny fiandohan'ny taom-pilalaovana manaraka sy ny fahavitan'ilay taom-pilalaovana lasa teo dia betsaka ireo club izay maniry ny anamafy ny ekipany ary miezaka mitrandraka ireo talenta vaovao sy maka na mividy ihany koa ireo mpilalao izay hitan'izy ireo fa afaka anamafy ny ekipany amin'ny taom-pilalaovana manaraka. Mampatahotra ny ao Eropa ny zava-miseho any Arabia Saoudita any satria ny ankamaroan'ireo mpilalao kalaza izay efa manomboka mieritreritra ny hoaviny sy maka ny retraitiny dia mifindra any Arabia Saoudita daholo ankehitriny toa ny Cristiano Ronaldo dia lasany koa i Karim Benzema. Eo ihany koa ny mpilalao tao amin'ny Chelsea toa ny Kalidou Koulibaly sy Mendy izay mpiandraharaha tao izay mifindra any amin'ny firenen'ny Arabia Saoudita ny avokoa satria dia manao investissement goavana be ity firenena ity ankehitriny ary mieritreritra mihitsy fa andray ny mondial amin'ny taona 2030. Fantatra izao fa ny findrany ihany koa ilay mpilalao teratany frantsay N'Golo Kanté izay mpilalao irakiraka tao amin'ny Chelsea na dia mbola raika amin'ny 30 taona aza ny lehilahy dia nieritreritra izy fa any no mahatsara ny hoaviny ary na dia niteraka disadisa sy resa be tao a Frantsa ary izay safidin'izay dia efa tapaka ny heviny fa any Arabia Saoudita no anohizany ny karierany. Nisy ihany koa ny fifindran'ilay teratany marokana Hakim Ziyech avy eo amin'ny Chelsea izay tokony hifindran'ny Arabia Saoudite fa tsy tafita tamin'ny ora farany ny visite médicale nataon-dranamana ka dia voateriny ho lavin'izy ireo ilay mpilalao marokana. Mahakasika fifindrana mpilalao ihany dia fantatra fa nifindra ao amin'ny ekipan'ny Arsenal i Kai Havertz ilay irakiraka mpanafika tao amin'ny Chelsea. Azo lazaina fa mihamafy hatrany ny ekipan'ny Arsenal izay nifarana teo amin'ny larana faharoa tamin'ny taom-pilalaovana teo iny tao aorianan'i Manchester City. Antenaina izany fa mbola iady dia iady koa ny fifaninanana eo amin'ny Premier League amin'ny taom-pilalaovana manaraka satria dia samy miezaka manamafy ny ekipany avy ireo ao anatin'ity championnat ity. Fa fifindrana mpilalao avy any amin'ny Premier League makany amin'ny Liga kosa dia ilay teratany Allemand Gundogan avy nandrombaka ny amboaran'ny Champions League no nanapa-kevitra hifindra ao amin'ny FC Barcelone izay club efa nofinofiny hatramin'ny mbola kely ozy izy ny lalao ao amin'ity club espagnol ity koa dia tanteraka izany nofinofiny izany ankehitriny. Faraky ny fanoresahana teo dia nifindra any Arabia Saoudita i Karim Benzema ilay lohalaharan'ny Real de Madrid noho izany dia banga nitoeran'ny mpanafika ao amin'ity ekipa espagnol ity ankehitriny. Raha niresaka mandeha dia misy ny resadresaka manodidina ny Kylian Mbappé izay efa saika nifindra tany tamin'ny heritaona fa nanapa-kevitra moa izy tamin'ny ora farany nijanona ao PSG. Mbola tsy fantatra ankehitriny izany iza no mety andimby an'i Karim Benzema ao amin'ny Real de Madrid. Ao no miteny ihany koa fa mety hifindrany ilay teratany anglisy Harry Kane izay mpanafika ao amin'ny Tottenham fa mbola tsy fantatra ankehitriny hoe iza marina no mety anolo an'i Karim Benzema ao amin'ny lohalaharan'ny Real de Madrid ankehitriny izany dia apetrako aminao ny fanontaniana iza no mendrika isolo an'ity teratany frantsay ity ao amin'izay toeran'ny lohalaharana izay ary araka ny hevitrao mety misy mpilalao hafa ve tokony ho alain'ny Real de Madrid ahafahany manamafy ny fanafiana amin'ny taom-pilalaovana manaraka. Ampahafantarina anao hatrany fa misy ny tolotra OFC na Orange Football Club izay tolotra azonao jifaina eto anivon'ny Orange Madagasikara. Izy io moa dia tolotra iray ahafahanao mahazo ireo vaovao rehetra mahakasika ny baolina kitra maneran-tany amin'ny alalan'ny SMS. Tsotra ny fidiranao aminy, tsindrio ny 10455 10. Ny sarany dia mirary dia mirary tokoa satria 300 ariary isan'andro ary 3000 ariary isam-bolana. Dia izay sy izay indray ny fiarahantsika ho an'ny anio ary ety ampamaranana dia manasanao hatrany izahay isabone amin'ity compte YouTube ny Orange ity. Tsotra kely ny fanaovana azy, tsindrio ilay lakilosy kely eo ambanin'ity video ity. Dia manasantsika rehetra aza misaraka amin'ny Orange Madagasikara. Veloma daholo!